notsipahan'ireo mpivarotra eto amin'ny plateforme ambovoalanana ny fanapahan-kevitra noraisiny commune ny amin'ny amindrana ireo mpivarotra avy any amin'ny fokotany ny mora feno eto amin'ny ity plateforme ambovoalanana ity raikitra nisahotaka tamin'ny maraina teo. Mbola tsy mianatra ny mpianatra ho an'ireo sekolim-panjakana sasany eto Mahajanga hatramin'izao. Nodimandry teo amin'ny 7 taonany i Dada Gaby eo anivony tarika volona voko. Tafakatra amin'ny lalao ampaefadalana ny Bareany Madagasikara eo amin'ilay lalao Castel Kozafa Cup izay tanterahana any Afrika Atsimo amin'izao fotoana izao. Santionan'ireo vaovao izay arahinao eto amin'ny radio telenakay ireo amin'ity androany ity. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy tompoko vavy amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao atoandro eto amin'ny radio telenakay izao ary manasantsika rehetra ihany koa anjoy hatramin'ny farany ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Ny fihetsiketsehana nisy teny amin'ny plateforme Tsaramadroso androany no hoentsika misantatra ny vaovao. Tsy manaiky ny fanapahan-kevitra noraisy ny commune Ambonivohitra Mahajanga ireo mpivarotra eny amin'ny plateforme Ambovoalanana izay milaza fa ho afindra eny an-toerana ireo mpivarotra avy eny amin'ny bazary mora feno mba tsy fankasitrahana izay fanapahan-kevitra noraisy ny commune Ambonivohitra Mahajanga izay dia nisy ny sora-baventy sy fihetsiketsehana nataony ireo mpivarotra eny amin'ny plateforme Ambovoalanana izay. Tsy vitan'izay fa hiara-ny fandrahonana ihany koa ny tompona andraikitry ny fokotany amin'izao fotoana izao raha toa ka tsy manaiky ny fanapahan-kevitra noraisy ny commune Ambonivohitra Mahajanga izao. Teny an-toerana Anise Rasimandimby. Nisahotaka ireo mpivarotra eto amin'ny tsena ny plateforme Ambovoalanana ny marainany zoma voalohany volana Jona. Mitabataba izy ireo, mikika ihany koa amin'ny feo avo de avo. Milanja sora-baventy izay manambara fa tsy eken'izy ireo ny famindrana ireo mpivarotra avy eny amin'ny fokotany ny mora feno ho ampidirina eto amin'ity plateforme Ambovoalanana ity. Taorian'ny fihetsiketsehana izay nataon'izy ireo, raikitra vetrany ny fifampiresahana izy samy mpivarotra ny amin'ny tsy fanekenany izao fanapahan-kevitra noraisy ny commune Ambonivohitra Mahajanga izao. Toy izao ny fanazavana. Tanàna sy mpiara-miasa aminy rehetrarehetra. Tanàna Ambovoalana, tanàna misy tompony. Ary ity tsy natao ho bazary, fivarotana. Pave namboarina, natao vonjimaika amin'ny mpivarotra ta Marolaka rehefa namboarina bazary Marolaka. Rehefa vita fivarotana fanamboarana ta bazary Marolaka, miverina Marolaka jiaby mpivarotra. Fanony fantranan'ireo vahoaka zay mitady ravinahitra, zay hoe tsy manana toerana andafosany, nanaiky zay vahoaka ka hoe mipetraka ato izy ireo fa mifanaraka aminay mikarakara amin'ny fahadiovana zay misy ato. Tsy ekenay marindrano ary adivanay fa tompona andraikitra voalohany amin'ny zavatra mety mitranga ben'ny tanàna sy ireo mpiaradia aminy sy ny fokotany zay mitondra Ambovoalanana. Norahonan'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny eto amin'ny fokotany ny Ambovoalanana. Nolazay ny tompona andraikitra eo amin'ny commune fa tsy amboarina ny lalana ao anatin'ny fokotany ny Ambovoalanana. Raha tsy manaiky ny amindrana ireo mpivarotra avy eny amin'ny fokotany ny mora feno manketo amin'ny plateforme Ambovoalanana ireto mpivarotra ireto. Toy izao ndray ny fanazavana mikasika an'izay. Nefa ny mahagaga anay vahoaka any Ambovoalanana, raha nilaza commune hoe fa avy any ity toerana ty no ny fangatanay maison de jeune, mahagaga anay ity toerana ty mety varotana. Satria rehefa tombotsoan'ny commune be dia izay zavatra tokony atao. Fa rehefa tombotsoan'ny vahoaka zany tsy azo atao zany na dia hoe hita fa hoe fa tokony mitondra fampandrosoana sy tombotsoa ho an'ny rehetrarehetra. Araka ny lazain'ny fokotany tafakomaly araka ny feoeninay fa hoe ireo commune avy mandrefindrefy lalana na manao raha ato manipanipaka na manala ireo toerana fivarotan'olo na fitadiavan'olo dia tsy nandalo avy amindreo na hoe nahazo lalana avy amindreo ka tsy ekenay za. Ny faniriny vahoaka ato amin'ny fokotany Ambovoalanana ny anaovana ny maison de quartier eto amin'ny ity toerana ity.
efa nisy ny fitakiana natao tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny commune nolavin'ireto farany anefa izany fitakiny ponina izany fa ny zava-nisy taty aoriana dia lasa toerana fivarotana ireo mpivarotra indray ity plateforma ambovo alanana ity satria efa ianinay ny feo efa rehefa tsy manaiky mifampidirana mpivarotra morafenina mpivarotra amin'ny toerakafa ao amin'ny pavé ireo vahoakany ambovalana dia tsy ho amboarinay le lalana efa lany délibération ny teti-bolana amboarana azy tsy raranay sambona io volam-bahoaka rehefa tsy tianao miverina amin'ny vahoaka hoany lalana ny any ambovalana tsy voany any ny tatitatana fanamboarana nanio efa ela nangatanay lalana io hoe ho amboarina satria tsapantsika ary tsapany vahoaka indrindrandrindra reo tompony fiara ireo tompony fiara karetsaka zay mpitatitra vahoaka eto ambovalanana eto mazenga matsapa hoe rehefa tapaka lalany hôtel de ville tomobile diabeto mandalo ambovalanana ka raha ohatra ka tsy amboarin'ny commune noho le vola efa lany teti-bola anamboarana lalana io fa noho ny kaoziny hoe mpivarotra tsy mahazo mitrato apodiko ndraiky tsy rarainay boke tsy kontenay mampimenimena ny mpivarotra eto amin'ny fokotany ny ambovoalanana ihany koa eto amin'ity plateforme ity ary tsy eken'izy ireo ny fampakarana ny tikeny abonnement ho lasa 800 ariary amin'izao fotoana izao izay no zava-nisy teny amin'ny plateforme ambovoalanana androany raha ny zavatra misy eto tapin-tanàna ny mahajanga saika manohitona ny fiveloman'ny vahoaka tsy mandady aro na mitrongo voaomana ny fanapahan-kevitra raisin'ny commune ambony vohitra mahajanga hatramin'izay ka hatramin'ny izao na dia misy azany tsy fanekeny ireo vahoaka ny tsindry azo lena zay atao amin'izy ireo dia mbola manizingezina ihany ny tompon'andraikitra eny anivon'ny commune manao izay fanaovana ny antsonjay ho an'ny vahoaka izay fa eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa dia efa andro maromaro izay no tsy nianatra ireo sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana toy ny lycée Philibert Tsiranana sy ny lycée any Antanimalandy eo ihany koa ny CEG eny Ampisikina manoloana an'io dia mbola nijery ny toe-java-nisy teny an-toerana izahay androany raha ny zavatra hita dia mbola feno ireo mpianatra manodidina ny sekoly ny ao amin'ny toerana fianarana ireny fa ny mpampianatra no minia tsy mampianatra amin'ireo sekoly ireo mitaraina araka izany ireo mpianatra anala ny fanadinana baccalauréat sy ny BEPC manoloana izay tsy fampianarana ataony ireo mpampianatra izay ateny an-toerana Aldo Rakotoarlala tsy mbola tafaverina amin'loany ny fampianarana amin'ireo sekoly telo no ahitana fiatohana noho ny fitokonana nataon'ireo mpampianatra sasany voakasika izany ny CEG Ampisikiny CEG Charles Renel ary ny lycée Philibert Tsiranana Mahajanga tsy naomby araka izany ny fiantsony nataony tompon'andraikitra misana ny fanabeazam-pirenena eto Boeny nandritra ny fivoriana natao ny andro ny alady fa 7 volana meteo miahiahy tanteraka ankehitriny ireo ray aman-dren'ny mpianatra sy ny mpianatra rehetra indrindra fa ireo anala ny fanadinana amin'ity taona ity hatramin'ny herinandro lasa teo zany fa tsy nianaza fa misy an'io grevy dia izy aloha manimba mihitsy manimba mihitsy surtout 3e reo zao simba mihitsy rahandreo programme mbola tsy vita interro nzay fa vitavita zany sasany fa vita fa misy sasany mbola tsy navita ohatsy anay zany fa anisany fa navita zay zay zany mba mangataka andreo mpampianatra reo mba mpianatra foana zany fa tena tsisy atao zany zay am'izao fotoana zao tsisy ataony enty fianarana am'izao zany tsisy raha mandiny enty zay ndraiky tsikamo zay mazoto fo zay ndeha hianatra fa tsisy raha mandiny enty zany lekôly zay mila manomana raha fa zay zany tsy ary nianatra enty hoe examen zany fa mimanatona fa zay tsy ary nianatra mangataka fo zay mpampianatra reo hoe tokony ampianarin-dreo amin'ny farany zengana zany zay ohatra hoe amin'ny latsinainy karany zay fa mila mianatra zany ata zay hoe mpianatra zany zay ndraiky mianatra lisina foana efa manomankomana examen fo zany zay fa hoe raha tsisy mpampianatra bako tsisy zaka vohomana ndraiky zay zany manano antsava amin'ireo mpampianatra jiaby zany surtout amin'ny marco zay zany hoe
mba atao farany zengana zany hoe dirany andeha hianatra zany ohatra hoe amin'ny latsinainy zay fa hoe mila mianatra. Nandritra ny fotoana ny dinanay teny an-toerana ny maraina teo, bambangona tanteraka ny sekoly rehetra, ny sasany midy, ny sasany indray tsy ahitana mpianatra na dia iray azy. Mampametra-panontaniana treto, ny mety voka-panadinana ao an'ireo sekolim-panjakana rehetra ahitana izao fitokonana izao amin'ity taom-pianarana ity. Izay no zava-misy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa manoloana ny fitokonana ataon'ireo mpampianatra ireo dia naneho ny heviny ihany koa ny ministry ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary Omaly tamin'ny fandaharana manokana izay enontsika teto amin'ity radio telenakay ity araka ny nambarana dia tsy ny fitakiana syndikaly no ataon'ireo mpampianatra ireo fa misy idiran'ny resaka politika ny fitakiana ataon'ireo mpampianatra ireo raha ny fanehoan-kevitra sy ny fanazavana no entin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary Omaly. Fa eny anivon'ny fokontany ny mahavoky kosa dia hoentitra ny tompon'andraikitra ny fokontany amin'izao fotoana izao anaramaso ireo vahoaka sy anaramaso ireo zaza tsy ampy-taona fa indrindra ireo zaza izay manao ny asa fampiroroana eny anivon'ny fokontany ireny. Efa misy ny fanapahan-kevitra ny raisy ny fitsarana sy ny mpitandro ny filaminana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ary milaza ny tsy andevitra ihany koa ny tompon'andraikitra eny anivon'ny fokontany eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Sitraka Rarinjatovo. Hoentitra ny eo anivon'ny fokontany mahavoky avaratra manomboka izao noho ny firongatry ny asa ratsy ataon'ireo zaza tsy ampy-taona ao an-toerana. Anisan'ny voatonona matetika ho ahitana ireo zaza maditra ireo ny ao amin'ity fokontany ity ka izao manao fanentanana sy fampitandremana izao ny se fokontany. Mbaka ny toetra ny zaza amin'izao fotoana izao io dia mampimenimena ny vahoaka mihitsy na ray aman-dreny aza vao menimena amin'ity toetra ny zaza ditra ny zaza zao dia mampitandrina zay zany amin'ny se fokontany mahavoka avaratra eto na ireny alatralatra sy madinidiniky ireny indrindrandrindra alatrakoany zaza amin'ny tanàna ireny dia aza mifanomehtsiny sika ray aman-dreny izay tratra so dia mifanomehtsiny hoe satria le olona tratra zavatra sy andefitra misy izy zay tokony zavatra very ka izay zavatra apetraka amintsika ray aman-dreny samia mananatra ny zanany fa kosa izay tratra aloha dia mialatsiny izay atao fitondrana. Raha nabarana isay fokontany hatrany dia tsy mifidy ora intsony ireto ankizy reto amin'ny fanaovana izay asa ratsiny izay any ka na vao amanomboka amin'ny 9:00 azy dia tsy misy samyvoaka intsony ireo mponina manodidina. Mangataka ihany koa ny se fokontany mba hanasivana mpitandro filaminana amin'ny safy matetika ety an-toerana na dia efa misy azy izany dia ny angaviny ny mba anaovana n'izany matetitetika. Izay mikasika ny tsy fandriampahalemana sy ny fanamafisana ny fandriampahalemana eny anivon'ny fokontany fa lavo ny anjarezan'ny kanto malagasy na eo amin'ny tontolon'ny kanto mazava ho azy dia misaona ny tontolon'ny kanto malagasy amin'izao fotoana izao no Domandry Omaly i Rakotomavo Gabriel fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Dadagaby Voninavoko no ny aretina nahazo azy no nahafaty ity anjarezan'ny kanto malagasy ity. Anisany nampiakatra avo ihany koa ny lanja ny hira malagasy sy ny dihy malagasy izay fahafantarantsika azy izay. Noho izany dia ao anatin'ny fisaonana tanteraka amin'izao fotoana izao izay tontolon'ny kanto izay hoarantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Sitraka Rarinjatovo. Isany matsitsitaka tsaina ka maro mpizaha raha totany sainy satoko izy ireny dia be samihafa. Nodimandry teo amin'ny 7 taona ny Dadagaby ilay andrarezany ny vakotrazana malagasy. Raha ny fanambarana nataony zanany lahy Christian Tsilavina solotena ny fianakaviana tao amin'ny page Facebookin'izy ireo ho malalaka misy fa 1 ny volana May dia ny maraina n'io andro io tokony tamin'ny Adimora no nijanona tanteraka ny fony. Fantatra tamin'izany ihany koa fa noho ny fianjereny indrony sesy tao an-tranony tamin'ny andron'ny Asabotsy 7 ny volana May teo no nahatonga ny afampidirana azy teny amin'ny sampana famelomanaina atao amin'ny HGR tao Antananarivo. Efa nanomboka tamin'ny taona 2004 Dadagaby no nanana olana teo amin'ny Tosidra. Rakotomavo Gabriel no tena anarany, mpamorona ny tarika Voninavoko tamin'ny taona 570. Mpampianatra sy mpamorona dia ihany koa ny tenany ary efa maro ireo mpanakanto mikalo ny sanganasany. Efa nitety toerana maro ihany koa izy
amin'ny fandalàna izay vakotrazana malagasy izay. Izay eto amin'ny radio telenaka dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany dadakiaby. Tsy oreny ty fosafosa fanako any anaty kosa tsy oreny ny ty fosafosa fanako any anaty kosa. Ya zay mikasika an'iny raha ny vaovaovao ray amin'izao fotoana izao moa dia any Antananarivo renivohitra no misy ny razan'ny tompoko lahy dadagaby ny vonina voko izay eto amin'ny fahitalavitra ny RTN ihany koa dia miara miory amin'ny avany manamanjoa. Zay no mikasika an'iny fa idirantsika indray ny tontolon'ny fitsaboana tonga hita tampon-tanàna ny mahajanga amin'izao fotoana izao Ikohen Rivolala izay mitsabo amin'ny alalan'ny fitsaboana arakabalistika tiktakdo ny fahafantarany maro azy araka izany mitondra ny fanazavana izy mikasika ny fatongavany eto atapon-tanàna ny mahajanga horatsika ary. Efa ela angamby ianao mba nitady ny ho andefy mandrinao nefa mbola tsy nahita izay ho anjaranao hatramin'izao. Efa ela koa angamby ianao mba teo tafavoaka tamin'ny fiainana tamin'ny asa izay tianao atao kanefa tsy mbola mety tody hatramin'izao. Efa ela koa ianao ngamba no nivezivezy nitotototo nijery izay mba atafavoaka ny fiainanao sy ny akonanao nefa matsiaro ianao fa toa bloqué mandrakariva ny lalanao. Ity ary misy sehatra ara-panahy lehibe mivahiny eto amin'ny vaovao azy zany amin'izao fotoana izao manambara amintsika rehetra fa efa tonga eto Mahajanga ho androany lakamisy dia mitoy rapitsima ary mamarana azy ny sabata sabotsy faharoa ny volana jona. Itsabo ny aretina tsy mety sitrapanafody. Reo olona izay teo tafavoaka amin'ny fiainana nefa tsy mety tafavoaka. Varotra tsy mandeha. Reo olona izay mitady vady nefa tsy mety mahita. Ny olona marary amin'ny poisson, ny misy fiandry vorika rehetra, sy olona tsy mety tafavoaka amin'ny fiainana. Reo olona tsy ambinimbola, tsy ambinikarena, izay zavatra atao dia midofitra, tsy ambinimbady, tsy ambinimpitiavana matotra. Inona teneniko hoe mety misy fiandry ianao, mety misy nisopatra ianao, na koa hoe mety misy an'ilay karma héréditaire izay azavaiko foana amin'ny any aman-jay ireny zany. Karma izay vitana n'olo vaina avy any amin'ny razana. Iny hoe karma héréditaire tsy avy amin'ilay olona mihitsy fa ilay olona raha tsy manam-po hoe misy an'izay izy. Fa ny fiainana andavanandro no ahafantarana izy hoe ohatrany tsy mahomby aho zany na dia mesaka aza. Zay ilay anatonana ny Ikohen Rivolala zany hitsabo an'izay karazana zay karma héréditaire zay. Eo ihany koa ilay olona misy nisopatra, vehivavy manja be mihitsy tsy mety mahazo vady mihitsy fa nefa raha lasa vadin'olona foana ny tafiaraka aminy na lasa mirode manao makorelina. Azafady tompoko, ny antony dia izao misy fiandry ilay olona dia tsy mety mifanojo mihitsy amin'ilay olona izay mety aminy, tsy mety mifanojo mihitsy amin'ilay olona tiany. Ny olona tiany tsy mety mitia azy fa ny olona tsy tiany no misisika. Ny olona misisika nefa mitsaingoka dia miala, mitsaingoka dia miala, tsy mety matazona fanambadiana ara-dalàna mihitsy ilay olona misy an'izay fiandry zay. Mila esorina tsaboana aty amin'ny Ikohen zay fiandry zay, zay vao afaka manambady ara-dalàna ilay olona. Tsy ambinimbola, tsy ambinikarena, tsy ambinimbady, tsy ambinimpitiavana, ny olona tratra an'izay fiandry zay. Ny olona misy an'ilay karma héréditaire teo dia ilay zairaka izay lasaiko izay koa fa tsy ambinimbola, tsy ambinikarena. Ny olona teraka amin'ilay volana resahako février sy novambra ary ny volana mai dia mila manamboatra vitana fa raha tsy izay korotana lava ny tokantrano, miady lava ny tokantrano, sarabady lava na maty vady na tsy mahazo vady mihitsy na mampirafy be ny vadiny. No teraka novambra sy ny volana février ary ny volana mai. Teraka septambra sy ny desambra ary ny marsa sy ny juillet dia vitana ara-business tsy mety tafavoaka, miakatra ambony dia midoboka, miakatra dia midoboka, miakatra dia midoboka ary tsy mety matazom-bola, tsy ambinimbola, be trosa sy fasa trosa ny olona teraka amin'ireo volanareo. Mila mitsabo tena ty amiko ianao hanamboarako ny vitana, hanamboarako ny fiainana ary hamadihako ny vitananao ratsy ho tsara. Zay ilay hoe manala vorika, mitsabo vitana, manaro-mitana. 3 andro nanaovako an'izay ho antsika izay mila an'izay eto Mahajanga. Ny fanamboarana ny fiainana dia ilaina anatin'ny tiktakdo ndray mpimaso dia miovy ianao. Ilaina ny manamboatra ny fiainana fa afaka tafavoaka isika. Ilaina manamboatra ny vitana fa zay vao afaka tafavoaka tsika amin'ny fiainana. Samy tonga daholo ary tsika rehetra, tsy amin'ny fotoana ny mahatafavoaka ny fiainana fa resaka ketrika amin'ny tontolo ara-panahy. Samy tonga daholo ary izay mila an'izay eto Mahajanga fa eto Ikohen Rivolala efa tonga eto aho zao, efa eto aho
mandray olona manomboka androany lakamisy vao tonga zao marainy zao azy zao androany lakamisy de rapitsy zoma de sabotsy. Ny téléphone de 034 80 209 60 hoana zay maka renseignement 034 80 209 60 zay 033 14 128 98 izany 175 000 consultation tsotra ary 250 000 consultation spéciale ho anao zay tsy te lahatra. Mety misy olona ambony be le olona de tsy te lahatra ao anatin'le vahoaka be izy fa te hiditra melo zany na tsy te hiditra tsy ho hitan'olona iny le rendez-vous spécial mety ho magistrat izy na mety général izy na mety olona ambony be olona iny anivon'ny fiarahamonina olona manakata manamboninahitra de tsy te lahatra izy de iny zany 250 000 consultation. Efa misy traitement ataoko anampiovany fiainanao ao anatin' zay consultation zay fa tsy consultation fotsiny ijerevana ny fiainanao hatramin'izay hatramin'izao hatramin'ny nahaterahanao ka hatramin'izao de fantatro daholo ny mombanao rehetra samia tonga daholo ary amin'ny tetelo andro ity ho an'ny manjanga amin'ny farany volana jona indray tonga eto manomboka amin'ny 27 any 28 jona ka hatramin'ny 1er 2 juillet tonga eto indray zany farany volana jona fa zao zany araroty ny fotoana tonga avaketo telo andro ho an'ny manjanga miaraka amin'ny koany vilala tic-tac doa no tena maso mandaitra ny kabala mampanembona amin'ny alina faorina lehibe zao finampisibika de ho ravaravatsika amin'ny kabalistika samia tonga daholo tsika ao anatin'ny vitana lakilian'ny fiainana kokoa be. Efa ela angamby ianao mba nitadiny ho andefy mandrinao nefa mbola tsy nahita izay ho anjaranao hatramin'izao. Efa ela koa angamby ianao mba teo tafavoaka tamin'ny fiainana tamin'ny asa izay tianao atao kanefa tsy mbola mety tody hatramin'izao. Efa ela koa ianao ngamba no nivezivezy nitotototo nijery zay mba atafavoaka ny fiainanao sy ny akonanao nefa matsiaro ianao fa toa bloqué mandrakariva ny lalanao. Ity ary misy sehatra ara-panahy lehibe izay anampy ianao be dehibe amin'ny fiainana hanosika anao mba ho tafavoaka amin'ny fiainana dia ny fitsaboana ara-kabalistika izay iarahanao amin'ny kaohainina rivolala. Izay ary ny vaovao sy tsara ho fantatra no entiny kohainina rivolala eto an-tanàna ny Mahajanga fa idirantsika ihany koa eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana misy ny zazakely iray antsoina hoe Esther izay mila fanampiana amin'ny malala-tanana sy ny vahoaka tsy ankanavaka amin'izao fotoana izao marary mafy eny amin'ny CSU Pezaga Androva noho ny fisian'ny rano ao amin'ny atidohany ka araka ny voalazan'ny ray aman-dreny dia tsy misy ny entimanana ahafahana mandidy ity zaza antsoina hoe Esther ity mba ahafahany miaina tahaka ny zaza rehetra izay azo fototra ananan'ny zaza izay fahasalamana izay horantsika ny fanampanazavana sy ny fitarainany ray aman-dreny ny Esther eo amin'ny microny Anisy Rasimandimby. Mbola tena marary mafy ato amin'ny sampana neurochirurgie hôpital Pezaga Androva ny ankizy vavikely antsoina hoe Esther amin'izao fotoana izao. Zaza vavikely mbola vao 4 volana monja izy io. Tratry ny ilay aretina fisian'ny rano ao amin'ny atido na ilay aretina hydrocéphalie. Hatramin'ny fa 4 bolana no efa tratry n'izany aretina izany ity zazakely ity. Tsy ary nahazo fitsaboana noho ny antony tsy fisian'ny vola eo am-pelantanana hoy ny ray aman-dreniny. Mangataka fanampiana aminareo tompoko izay malala tany fa le vola aminay zany tsy ampy mihitsy tena tsy ampy be mihitsy le vola andidinan'ny Esther nefa ny Esther fa izy zany be le lohan'ny Esther tamin'izy 4 bolana zany izy io 4 bolana izy niboahany lohan'ny bavata be io de niakatra taty zay fa niakatra taty zay de tsisy vola zay de voatery zany nijotso so zay niakatra koa kanefa le vola ndesinay zany kely tsy ampy mba manentana anareo mba mivondre za amin'ny zanako fa iry zany be mihitsy io. Mbola azo atao tsara ny mamonjy ny ainy ity zazavavikely Esther ity raha toa ka feno ny vola ahafahana mitsabo azy tsy maintsy miditra amin'ny fandidinana hoy ny mpitsabo Dr Willy eto amin'ny sampana neurochirurgie hôpital Pezaga Androva toerana fandidinan'ny losi ny azon-damosina. Eny amin'ny hôpitaly CSU Pezaga Androva no ahitantsika ny Esther kely ho an'izay malala tanana sy manana ny enti-manana ahafahana manampy iny zazakely izay mila fanampiana ara-bola sy ara-pitaovana izay ho anareo izay maniry ny te hanampy azy araka izany dia ao amin'ny toerana fandidinan'ny atido
sy ny azon-damosina no ahitantsika ny esterakely mba anomezana ny fanampiny mba anavotana ihany koa ny ainy. Fa eo amin'ny tontolo ny fitsarana kosa dia nisy ny lanonana ara-pitsaranana izay tanterahana nametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny procureur de la république na ny tonia pampanoa lalàna izay ahitantana eny amin'ny faritry melaky. Araka izany dia nisy ny tompon'andraikitry mpanjakana sy ny solotenany ministeran'ny fitsarana nametraka tamin'ny fomba ofisialy ity tonia pampanoa lalàna eny amin'ny faritry melaka ity. Horantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka rarin-jatovo. Andriamatoa Malo Abdon indray no voatondro ho tonia ny pampanoa lalàna vaovao ao amin'ny faritry melaky, nanomboka ny voalohany herinandro lasa teo. Tonga nametraka azy tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny distrikany Maintirano tamin'ny fotoana io ny ministry ny fitsarana Rasolo Elize Alexandrine ary nalararoatra nanampy fitaovana ho an'ny fitsarana ao an-toerana. Andriamatoa tonia pampanoa lalàna izany no pirofo mivaingana fa tsara ny fiaraha-miasantsika satria na ny fitsarana na ireo mpiara-manandoka aminy na koa ianareo solitenam-panjakana sy olom-boafidy isan-karazany no miara-misalahy amin'ny fitandrona ny filaminana sy fampanjakana ny rariny eo anivon'ny fiarahamonina. Tsy tany lavitra andrina i Maintirano niezaka ny fitoram-panjakana nitady ny fomba rehetra amonjena izao lanonana lehibe izao, ampisehoana antsika fa na ny andrenivohitra azy izay dia mitady hatrany ny fomba rehetra anampiana ireo ratsa-pitsarana manerina ny nosy. Tsy diso anjara amin'izany Maintirano koa afaliana ho ahy ny manolotra solosaina roa sy imprimante iray ho fampandehanan-draharaha eto anivon'ny fitsarana eto Maintirano. Toy izao kosa ny mombamomba ity procureur de la république vaovao ity. Dia ny anarako moa zany Malo Abdon dia raha koa moa zany ny madamo anazy izy moa zany teraka tamin'ny telopolo jolay sivy amby dimampolo amby zato sivy amby dimampolo sy sivanjato amby arivo nul le 30 juillet 1959 tao Andranofotsy manambady moa izy mananjany karay. Ny sekoly zany izay efa nianarany tao amin'ny PP Andranofotsy io any, CEG lycée Maroantsetra, faculté de droit Antananarivo, INMG Antananarivo. Ny mampahaizana anazy moa zany CPE BPC, diplôme de fin d'études du premier cycle, filière droit, maîtrise en droit privé, diplôme d'aptitude aux fonctions de magistrat, DELF professionnel. Expérience moa zany izy zany efa ny aloaka izy filaty Maintirano io moa zany efa conseiller na mpamolotsaigna atao amin'ny fitsarana ambony Mahajanga izy moa zany efa procureur de la république tao amin'ny tribunal de première instance Mampikony, substitut de procureur izy tao amin'ny tribunal de première instance Mandritsara, directeur des stages des élèves magistrats au Mandritsara izy, responsable du service contentieux et formateur au sein d'une organisation sociale Antananarivo izy, enseignant tao amin'ny CEG ambulantely Maroantsetra tamin'ny nanaovany service hors force zany. Tanjona amin'izao raha ny voalaza ny ampihenana ny tsy fandriam-pahalemana ao an-toerana ka ahafahany fitsarana miara-miasa akaiky amin'ireo mpitandro ny filaminana. Eo amin'ny tontolo politika kosa no izantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao mbola mitazona ny sainy maro ny vahaolana ara-politika eto Madagasikara mba hialana amin'ny disadisa politika araka izany dia totosa omaly ny fivoriana voalohany izay hanampy voriana ireo mpanao politika eto Madagasikara. Anisany nomena filazana sy ny fanasana avokoa ireo filoha-pirenena efatra izay nitantana ny Madagasikara tafiditra ao anatin'izany ny filoha-pirenena Marc Ravalomanana
Nandriamanana, ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina, ny filoham-pirenena Didier Ratsiraka ary ny filohan'ny Tetezamita teo aloha Andry Nirina Rajoel. I filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka ihany no namaly ny antso amin'ireo filoham-pirenena ireo fa nahitana solotena avokoa na avy ao amin'ny Antoko-Tim, Mapar na ny SVM. Nanoloana n'ity dinika ity dia mbola mitohy androany ny dinika fakakevitra sy ny famahana ny olana misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana ho rahantsika ary ny fanampanazavana. Nanomboka omaly ny fiaonana an-tampony, nanasana ireo hery-velona rehetra, tafiditra ao anatin'izany ny fanasana ny filoham-pirenena efatra ny fandimby teto Madagasikara. Namaly ny antso ny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka raha ny nambarany ny lalam-panorenana ny olana eto amin'ny firenena ary tokony asiana fanavaozana izany. Si io loi électorale io no problème eto Madagasikara fa io constitution io tsy mety. Zany ny hevitro. Miaratsiny raha mbatambantana amin'ny tena zay efa ny teneniko zany misy zavatra tsy mety eo andao arenina tompoko tsisy fanamperana eto tany tsy misy constitution hoe vita zavatra ataon'Andriamanitra ihany tsy azo ivalozana hoe ahoana io azovany io arakaraka ny toetrandro ahasoan'ny Madagasikara. Nahitana solotena avokoa ny solotena ny filoham-pirenena telo ny fandimby ankoatra ny Andriamatoa Didier Ratsiraka. Ho an'ny Antoko-Tim Roland Ravatomanga no solotena izy ireo. Ho an'ny antoko miaraka amin'ny fitondrana kosa dia Irivo Rakotovao no nitondra teny sy ny solotena izy ireo. Araka ny nambarany, vonina amin'ny fifampiresahana sy fifandiniana amin'ny fomba hitantanana ny firenena sy hialana amin'ny desadesa politika ity solotena ny antoko miaraka amin'ny fitondrana ity. Mitsipaka tanteraka ny fampiresahana sy fampidiniana kosa ny antoko volomboasary dia ny Mapara izany. Ny fampiarana ny article 54 sy ilay avis numéro 1 tsy afaly ny sasany fa rehefa io kosa no lalana navoaka ny HCC dia ampiarina aloha io dia mazava ny resaka dia hitantsika eo ny toyana. Na eo aza izany nanome toky ny komity ny fampihavanana malagasy tsy maintsy ho hisy zavatra tapaka mandritra ny fifandiniana politika. Didy navoaka ny HCC ao amin'ny andiny vahatelo hoe premier ministre de consensus. Tsy anjaranay zay ahoana ny ahitana consensus raha tsy miara-midinika isika. Fa izao kosa manome toky fa ny fampiresahana dia mandeha. Ary tsy eto ihany misy an'izay fampiresahana zay. Tokony menay fa tsy maintsy mahita vahaolana amin'io tsika malagasy. Ary tsy hoela dia ho hita zay vahaolana. Androany zoma voalohan'ny volana Jona no tena hiditra ao anatin'ny votoatin'ny fandiniana ny mpanao politika rehetra izay nahazo fanasana. Izay ny mikasika ny fivoriana izay notarihin'ny CFM na ny komity ny fampihavanana malagasy mba hijerevana ny marimaritra iraisana mba hialana ihany koa amin'ny disadisa politika misy eto Madagasikara. Fananao fanambarana kosa omaly ny mpitandro ny filaminana ny tafika malagasy amin'ny mba hanarahany rehetra ny fanapahan-kevitra sy ny didy navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana tafiditra ao anatin'ny fandaminana politika sy ny fampiarana ny didy ihany koa izay navoaka ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay araka ny nambarany izy ireo nandritra ny fanambarana fahatelo nataony tafika malagasy dia tokony ho hisy amin'izay ny fifarandrahana ara-politika eto Madagasikara ho rahantsika ny fanampanazahana. Nanao fanambarana fahatelo ny tafika malagasy omaly lakamisy faraiky amin'ny telopolo ny volana May. Hiroso amin'ny fampiarana amin'ny andininy faraiky amin'ny enimpolo amin'ny lalam-panorenana ny fitondram-panjakana malagasy raha atao bankitokana ny voalaza ny tafika malagasy nandritra ny fanambarana nataony. Fa ny amezako azy fotsiny dia raha mitohy ny ataoko hoe savorovoro ka tsy ahitavana vahaolana dia tafalantsaka amin'ny ataony vazaha hoe situation d'exception ny firenetsika izahay dia mbola manaty ny rafitra demokratika ka ny fahefana sivily no arahinay mpitandro filaminana
dia izay no ataoko hoe fandraisana andraikitrinay sy fijoroanay tsy hitazapotsy ny mpitandro ny filaminana ary manaja ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana raha tsy misy ny fifampiresahana eo amin'ny mpanao politika tsy maintsy hiditra an-tsehatra izy ireo amporosina noho izany ny rehetra anaraka ny didy fanapahana voalaza eo ambony ka hampandefitra ny ampo ary anandratra avo ny fitiavan-tanindrazana sy ny fikatsahana ny tombontsoa ambony ny firenena mitodika amin'ny mpanao politika izy ireo manomboka izao fa indrindra amin'ny fitadiavana ny vahaolana sy ny fifampiresahana mba ahafahana miala amin'ny disadisa politika eto Madagasikara. Mbola mitohy androany izany ny fanapa-kevitra sy ny fampadianan-draharaha ho an'ny mpitandro ny filaminana izay mbola mitady amin'izao fotoana izao miandry ihany koa ny marimaritra iraisana ho an'ny mpitondra fanjakana sy ny ireo mpanao politika izay miteraka disadisa amin'izao fotoana izao. Fa idirantsika ihany koa ny tontolon'ny baolina kitra hatreto aloha dia mbola tsara ny vokatra ho an'ny Bariany Madagasikara amin'ny fiadinany amboarany Castel Kozafa Cup izay tanterahana any Afrika Atsimo mitarika ao anatin'ny vondrona A misy azy ny Bariany Madagasikara amin'izao fotoana izao. Anono izany dia tafiakatra amin'ny lalao ampahifadalana ny Bariany Madagasikara taoriny ny fionany tamin'ny ekipany Comore omaly niondrika tamin'ny sarono ray ny Comorianina nanolona ny Bariany Madagasikara ary lalao telo no efa nataony Bariany Madagasikara afandresena roa no azo ny Bariany Madagasikara tamin'ny fionany tamin'ny Seychelles nisaraka tamin'ny isa arono iray ny fionana ihany koa teo amin'ny Bariany Madagasikara sy ny Mozambique ihany koa dia lalao izay niona ny Bariany Madagasikara ihany koa teo amin'ny Barea sy ny Comore hoaratsika ary ny famtinana ireo lalao ireo. Tafiakatra amin'ny lalao manasadalana ny Bariany Madagasikara eo amin'ny Kozafa Cup izay tanterahana any Afrika Atsimo taoriny ny fandreseny nandavo ny ekipany Comore tamin'ny isa raino otra. Raha ity lalao farana ity no asio anteny nanjakany Bariany Madagasikara ny lalao. Ny lohalahara ny Bariany Madagasikara Ibour no natafiditra baolina tokana tamin'ny 17 minitra ny lalaovany tamin'ny fizara-potoana voalohany. And in that case, obviously winning the very most important set piece of the day. Hassan, he did his best to organize the world. It was actually Nasandrata who was... Io isa raino otra io no efa ampy ho tapakila iakara ny Bariany Madagasikara eo amin'ny lalao pahifadalana ho an'ny fiadinany amboarany Castel Kozafa Cup. Mitarika ao amin'ny vondrona ny Bariany Madagasikara izay manana isa 7 tamin'ny lalao telo izay nataony, fandresena roa ary ady sahala iray. Ny Mozambikianina kosa no laharana fahatelo ary manana isa 4. Ny Seychelles manana isa 2 ary ny Comore manana isa 1 izay farany tao amin'ny vondrona A. Ny fatelo ny volana Jona ho avy izao ny fionana eo amin'ny Bariany Madagasikara sy ny Afrika Atsimo izay mampiatrano ity Kozafa Castel Cup ity izay tafiditra amin'ny lalao ampahifadalana. Andrasany rehetra ity lalao izay iona ny Bariany Madagasikara sy ny Afrika Atsimo ity mba ahafahana mahafantatra amin'ny dingana manaraka izay atao. And half the time basically had to defend in this case, and that's why they were looking to wrap it up by using this kind of moments, because from there they had to fight on like for dear life to hold. Izay ny mikasika ny Castel Kozafa Cup fa ny fatelo ny volana Jona ho avy izao ny lalao ampahifadalana iona ny Bariany Madagasikara sy ny Afrika Atsimo. Ny rarina moa dia ny mba azahoany Bariany Madagasikara ny vokatra tsara eny anivony izay Castel Kozafa Cup izay. Fa mbola eo amin'ny tontolo ny baolina kitra kosa dia nanaitra ny maro omaly ny fanambarana nataony mpanazatra ny Real Madrid Zinedine Zidane nanambarana tamin'ny fomba ofisialy fa tsy mpanazatra ny Real Madrid intsony inga Zinedine Zidane nanomboka omaly taoriny ny fanambarany ampahabemaso izay fanapa-kevitra izay no raisiny izay raha ny nambarany moa dia tsy anazatra ny klioba intsony ity anjarezany baolina kitra frantsay ity. Hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakoto Arlala.
J'ai pris la décision de ne pas continuer à entraîner l'équipe du Real Madrid pour la saison prochaine. J'ai parlé au président pour lui expliquer mon point de vue. Et je pense que c'est le bon moment pour tout le monde. Nametra-pialana tso-mpanazatra ny Real de Madrid intsony Zinedine Zidane ny andro ny alakamisy teo. Ity mpanazatra teratany frantsay ity izay kinta ny baolina kitra fahiny dia nahazo ny amboarany Ligue des Champions hatramin'ny fotoana nitondrany ekipa ny Real de Madrid ny taona 2014. Nanao fanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny tena ny andro ny alakamisy teo makasika io fanapa-kevitra izay noraisiny io. Tsy nampino rehetra ny fanambarana nataony Zinedine Zidane na dia efa nandeazany feo fa mety ho esorina tsy ho mpanazatra ny Real de Madrid intsony izy raha toa ka tsy mandroba ny Ligue des Champions ny taona 2014 ny ekipa izay hoentiny. Izy no mpanazatra navita nandroba ity amboara ity intelo misesy nandritra ny fitondrany ekipa ny Real de Madrid. Nisy hatrany ny fandresen-datra natao azy mba hijanona izy fa tsy niverina tamin'ny fanapa-kevitra efa noraisiny Zinedine Zidane. Ny ekipa ny Real de Madrid isan'ny ekipa ngeza maneran-tany ka ilay mpanan-karena Florentino Perez no filohany izany ekipa izany. Maro ny tanjona napetraka ity filohan'ny ekipa ny Real de Madrid ity. Raha tsy laza ny tokony azahoany izy ireo ny amboarany Liga, tompon-dakany Espagne, ny Coupe des Rois ary ny Ligue des Champions. Ny janoary lasa teo nanao fanavoazana ny contrat de travail na ny fifanarana arakasy Zinedine Zidane fa hijanona hitondra ny ekipa ny Real de Madrid hatramin'ny taona 2020 zao. Indrisy nefa fa nandray fanapa-kevitra tampoka i Zinedine Zidane ka nametra-pialana tsy ho mpanazatra ny Real de Madrid intsony. Un avenir au sein de l'équipe de France en pleine préparation du mondial. Ça ne semble pas aujourd'hui. Izay no fanapa-kevitra noraisiny mpanazatra ny Real Madrid teo aloha Zinedine Zidane. Raha ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety omaly moa dia tsy nambara ny mazava tsara ny mety antony nametrahany ity fialana ity. Afany nambarany kosa dia mila fanovana, mila mpitantana vaovao ny ekipa ny Real Madrid. Izay mikasika an'iny fa idirantsika ihany koa ny vaovao iraisam-pirenena izay nisongadina tamin'ity andro androany ity iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala Atrany. Mbola tsy tafaverina amin'ilao ny fampianarana ao amin'ny lycée Liège ao amin'ny tanàna ny Frantsa taoreny asa fampirorona seho ny andro ny talata lasa teo. Polisy roa niaraka amin'ny sivily iray namoiny ainy nandritra io zava-niseho io. Navoaka aingana ireo mpianatra rehetra nandritra ny andro ny talata io tao amin'ny sekoly izay nisy azy. Ny andro ny alakamisy teo vao tafaverina tao amin'ny sekoly nisy azy ireo mpianatra naka ny fitaovam-pianarany rehetra. Maro amin'izy ireo no mbola miororo tanteraka ka nisy ny psikologa izay nandray an-tanana azy manokana. Ny sasany amin'ireo mpianatra mbola tsy niverina ny sekoly mihitsy noho ny tahotra izay misy eo aminy. Mangataka ireo mpianatra mba hisiany fanarahamaso akaiky ao amin'ny sekoly izay misy azy mba tsy verena ny toe-javatra toy ireny koa. Ny alatsinaino avy izao vao hiverina amin'ilao ny fampianarana ao amin'ny lycée any Liège. Taoreny ny zava-niseho iny nilaza ny fanjakana islamika fa izy ireo no tomponantoka tamin'ny fanafiana ny seho rehetra. Iny ihany koa toboko lasy toboko vavy no namarana ny fotoan'ny fampalalam-baovao tamin'ity andro ny zoma voalohan'ny volana jiona 2024 izao. Ankasitrahako antsika rehetra nanaiky nampiatrandro nijery ary nanongilatsofina ho an'ity fotoanany fampalalam-baovao ity. Mankasitraka ihany koa ny mpanao gazety rehetra sy ny teknisianina niara-ny salana andro namasaka nahafahana nampita ny vaovao tamin'izao atoandro izao. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra ny tokantrano any. Veloma tompoko. Thank you.